Ny azy ihany no ataony ambony. Satria nianatra hono izy nandany stylo tamin'ny raha io. Nandany rondoha hono izy tany à l'école. Fa izany cerveau-n'Andriamanitra izany an, vitsivitsy ny olona hanaiky hoe ambonin'ny cerveau rehetra ny cerveau-n'Andriamanitra. Vitsy olona hanaiky an'izany. Asa nareo angamba ro manaiky an'izany. Fa raha ambadika any ve tsy manaiky an'izany. Za milaza aminao Za angamba manoratra amin'ny teny gasy dia mety sarosarotra ny ahaizako an'izany. Za manoratra amin'ny teny frantsay dia sarosarotra ny ahaizako an'izany. Fa raha za nanoratra amin'ny fitenin'ny lanitra, azonao vakia. Ohatra mba misy litera iray mba hainao vakia, litera iray mba hainao vakia. Nga dia ianao mianatra firy taona tsy hainao mamaky azy. Satria tsy amin'ny anaranao ka. Eh, sarotra be io. Za nefa raha ohatra misy anjely tena anjely vrai ny tonga eto ambonin'ny tany, manitsaka ny tany ity ka hiteny, hitady gida, tadiavo za. Trano gidany. Guide national mihitsy. Raha misy anjely. Fa tokony anjely sandosandoka regny. Ohatra, Ny anjely avy amin'ny satana no midina eto ka mitady gida, za tsy hanao. Za tsy hanao. Ary haiko, vao miteny amiko ny anjely sandoka dia haiko. Vao miteny manoloana ahiko ny fiteny tsy fantatra sandoka avy dia haiko. Tsy izy io a. Fa maromaro ny province nombako nitezako an'izay. Eh, tonga dia haiko. Tsy izy zao a. Ah, manaona izy, rino izy. Ao mitenena amin'ny teny fatra masoko aby reo fa haiko ny tsy izy fa satria zaho ny lohany io. Fa za fotsiny tsy mirehareha, tsy manandra-tena tahaka ny sasany. Kanefa ho avy ny fotoana izay hananatako tena amin'izay. Tsaratsara. Tsy maintsy hirehareha amin'izay aho noho ny amin'ny tsaratsara io. Satria tsy hisy afaka hireharehana io anie. Raha tsy zaho. Ianao mbola malay azy gade. Ya, raha hirehareha koa anao, hirehareha ny tsaratsara eo manahaka anakahy, dia ho azonao ny hosotra lehibe indrindra. Fa raha mbola misalasala ianao, matahotra hirehareha ny tsaratsara io, ehe, ny ampahatelony avao no azonao. Satria tsy hitafy ny tsaratsara io anao, raha tsy mitora-pahasahiana, hoy Jesosy. Mba tsara be koa Mitoria am-pahasahiana ozy. Mba hitafianao an'io. Mitafy an'io anao, zay vao tsapanao mangoritsina ny vatanao. Raha vino foana anao miteny hoe tsara tsara, tonga dia mangoritsina aby io nofotrinao. Efa mipetaka aminao izy zay. Ka raha visy no mipetaka aminao, aty balina goavana be anie tsaratsara io. Za milaza aminao e. Aty bala goavana be io e. Mihoatra ny mihoatra ny aty bala blindé amin'ny katikatiny raha manamisy regny io. Mihoatra! Za milaza aminao, efa impiry moa za ty nikotriavan'i satana Losifera, nandatsahan'ny varotra, intelo aza e, nandatsahan'ireo varotra ta Mampikony, nandatsahan'ireo varotra ta Beteva, nandatsahan'ireo varotra ta ta Mandoto, mpimasina be, ta Tamatave mbola nisy koa aza, nitest anakahy, nampidirina tao an-trano ta Tamatave tao, nampidirina an-tranoko mihitsy. Telephone-ko ao amin'ny sary zao nalalana aby ny nakapokapoka ny tany aby ny telephone potika aby. Tsy nahalaitra ahy satria za mana anti-bal. Anti-bal ny tsaratsara. Nandoro fanafodin'ny malaso aho. Malaso mpangala-trompo dahalo regny tany Antsoromandidy. Teo anatrehan'ny gendarme any chef kamamy zao ragnara zalahy. Ty ozy misy fanafody ny azonay tamin'ny dahalo. Fa tsy sakinay mandoro azy. Efa malaza be zalahy io, izay mandoro fanafodiny dia maty. Izay mandoro maodiny dia maty. Ngamba ataoko hoe laha mbola gendarme boaka amin'ny faritry Menabe, tsisy tsy mahay an-dRabe toa kamamo zay, gendarme zay, chef kamamo. Aiza. Dia tsy misaky, ao ny fanafody io tsisy nasaky nandoro, nefa misy mpiandry eo tanay, misy pasteur tsy masaky tonga dia maty, dia mandoro ny maty. Ataovy aty hoa. Raha io mahafaty ny tsaratsara, ajanoko ny filazantsara. Ary doroko ty baiboly ty. Ary raha za mavo mandoro ty ka maty, tsy Jesosy ny fidèle. Fa raha mbola Jesosy vrai nito no fidèle, raha mbola Jehovah Ray no namaky ny lambosiko tany an-danitra ka nampiditra an'i Jesosy tao anatiko, tsy mahafaty anakahy io. Ndao ary nataony. Alefaso mba hantenen'i Jesosy anao zao. Eo an-treny zandarma mako be eo an. Hatreny fokonolona. Avory ny kitany, avory ny kitany, tany avy doko zay. Aroboka ao fanafody anaty borety raiky moa zay. Kay tagnaty le fanafody nisy balana basy kilaky ny kaovy. Madro moa bala io da mamindia akaiky eo anao. Ha! Zaho ty tsy nagnapo misy raha. Andro lavalava he ao. Tanga soa amin'ny délivrer azy. Ay ianao amin'ny anaran'i Jesosy tsaratsara. Ay. Lany aby igny ao ty may tavela amizay bala igny. Hoy aho neniko hoe kay nipoaky le bala kilaky igny. Tsa! Da niditra aminakahy. Nafotry ny devoly nanateraka. Pa! Da niditra eto bala da niavotra fotsiny. Maty tsaratsara nataon'ilay gendarmerie. Zay vao maty. Tsy avotra intsony anao izy. Misy goka anao izy. Tsy zakanao iny bala kilaky iny. Jereko. Somary taitra kely ihany aza ny hoe ah, tena loko marina ve izaho teo? Tena goka tokoa ve izaho teo? Dia nitsapako, vandy reto aho. Tsy mahaloky anakah raha mbola velona Jesosiko. Ny mpanjaka ny mpanjaka ny velona ato anatiko, tsy lokinao io. Tsapako, sinavako iny, ny akanjo may, da latsaka eo bala iny. Mbany aty, dago aty mbany, aty mbany, latsaka. Ah! Sinavan-drangahy iray amin'izao. Raiky ny rafitra eto. Eto ray, pa! Tokony tapaka ity amin'izany. Dia ny ray niditra eto. Raraka eo fotsiny. Za ndray tsy mba nihoatra ohatran'izao. Tava fotsiny, taitra fotsiny, taitra fotsiny. Ah, tabataba aby ny tanam-be. Ino zao? Ino zao? Roboka aby ny olo. Ah, pasitera tsaratsara hono. Mandoro fanafodin'ny dahalo dia nipoaka taminy ny bala. Maty ao, maty ao, ao. Baka baka raiky. Ha, tô tsy maty. Aleo tango hafa doroko koa. Raha misy ataotaoranareo any. Mahagaga ty lehilahy ty, zay mihitsy ny anarako e. Izao, tsy maty. Impiry zay, nandoro koa tany Androvazo, fanafodin'ny aban'le mahery. Zay mikakoly io, anabavy zalahy ty. Zay, zaho eto kakoly eto. Ay dino, namanay mpiandry afara agny, ty sasaky nagnatrika eo, dinorinay. Kay nisy bala kilako koa mitao, bala masse 36. Hey, bala da niditra. Tsy kanapaka ny feko ty. Eto mihitsy ny kendreny. Da ny plastique tsoboka da niditra mbalany kakolo koa da nivoaka any da namaky rindry. Rindrina vakiny. Vonikibonao tsy ho vakiny zany. Tsy haiko toraka kakolo. Hay, hay misy bala. Ha, iaho koa tsy nagnapo misy bala raha ty. Raha haiko nisy bala ty, nakisako nareo. Zany aby zavatra anjoa. Nandoro fanafody baka Andriba, Andriban'i Mahajanga, fanafody gasy natao kalesa nindesina baka dia nidoroa mason'ny polisy teto zay tao Tsaralalàna. Dia ny ilany doro tao dia ny ilany doro tery Ambalavao nanatrika ny faly tvm. Za mandoro ny aodiny eo vao nandrikitra nirehitra iny hazo nandoro azy iny nagnamiko aty le afo. Izaho amin'iny mitafy lamba masina maitso. Naka aty ny lelafo dia tratran'ny lelafo aho. Dia tato nisy rindrina be dia tsy afaka ialako nefa le afo be eto mandoro zaho eto. Ny rehetra tafiditra anatin'ny afo ao aho, may tao rangahy. May hoy ny olona, may, may dada may. Hisaoty aho moa dia afa tratra. Tsy hisaoty aho, zaho may avy eo tao fa ny tompoko niharo ahy. Niala moramora tanatin'ny afo tao da niala mora. Anatin'ny afo aby ny lamba iny may tanteraka. Zany ny niala aty. Jerena nataoko ohatr'izao ny afo maty, jerena lamba tsy nisy may na raiky. Na ny voloko aza tsy may, na ny volotanako, na ny volotongoko tsy may. Nefa i Tino, Tino vadin'i Nana, nandoro fanafody zahay tanàna Fiabe, Tamaitirano. Ambatomainty be. Ery fanafody doroana, tropa essence, tinao mitsanga aty, na bosaka eo. Nambiny moa da may aby ny lohan'ny tinao. Efa lavitry. Ka zany zavatra zany zany ny herin'Andriamanitra zao. E, sariko, io sariko sariko io. Ohatra manahaka ny calendrier io zao, iny calendrier nampanaoviko anareo, iny zao dia misy malay ny sasany hitahiry an'iny an-trano. Dia misy malay ery anie. Ianao any, ah, aza atao amin'ny tranonay aty kiny. Ehi. Nefa ny sariko a, nampiarahana amin'ny sarin'ny eh, Ridavelo, dia natao amin'ny tranony zareo tany. Kay ilay trano nisy anazy, may. May ny tranon'ny olona. May ny tranon'ny alina e, may. May aby ny enta ray manontolo. Dia ny sary dia tanatin'ny afo, dia nidobalin'ny afo tao ilay sary a. Mandra-paharitran'ny trano a, jerena ny sariko ihany no tsy may. Ze sary niaraka taminy teo koa tsisy may na de ray. Mba ataovy anaty afo koa ny sarinao. Raha mba tsy may. Dia hoy Rijanivelo tamin'izany, gaga. Ny sinavany zavatra tanatin'ny trano ao, may daholo ny heta tao. Fa iny ihany no tsy may da. Hoy Pasitera Be hoe, ah! Mahagaga ty lehilahy tsaratsara ty ozy. Hatramin'ny sariny ka tsy main'ny afo be aby. Vao maika ozy ny vatany io ko main'ny afo be. Ity ozy na ny sary miaraka aminy tsy may koa. Sina zany ny olona miaraka aminy ty mety tsy may koa ozy. Fahagagana tamin'izany ny fandravana ny fampitadiavana ny sariko tao Majunga. Hoe ny trano misy an'iny marina tsy may ny trano misy ny sariny iny. Satria ahy moa ny afo no hamay ahy. Iaho anie ny tompon'io e. Ny afo masin'i Jehovah beko mbola mbola mihoatra ny afon'i Jehovah ve ny afontsika ambony tany aty? Izany hoe tsy afaka purifier hatramin'ny courant aza voatazon'ny tanako ty. Hatramin'ny micro tany Tamatave, Sonobe, anao courant Za amin'io avy nivavaky ny fady hanina tena miala tsiny moa raha miteny an'izao hoe avy nanamasy tena. Tsy za moa manamasy ny tenako fa ny raiko ihany manamasy ny tenako. Zany hoe mba nanao kely aza tahaka ny fataon'ny olombelona. Fady hanina aho ka nifantoka aho ka nanino aho. Andeha hanao croisade zao moa ka tegna moa Moses avao koa tonga boaka an-danitra agny amin'igny ka. Zay fombafomban'olombelona ty koa da atao avao. Mila mifantoka, mila manao an'izao. Dia hoe ino aby to raha ampianarin'olo ka toa zalahy io aho. Fa fataoko any zao ry anona. Mifantoka, mivavaka, mifady any. He! Gaga izy ty tsy nampanjary raha kay. Tegna mba mieritreritra hoe hampanjary raha. Eh, hampanjary, hampa, azo hery tsara, azo hery tsara fa tena ihany teto ka azo hery tsara. Kay tsy nahazo hery tsara fa nahazo hery mihoatra. Tsisy raha nanjary tao. Zay nitana micro mipoaka, tana micro mipoaka, tana sono mipoaka, zay nampidiry tao mipoaka aby. Tsy nazakan'le heriko. Dina zany teo. Tanteraka ny asa. Nanjary le asa. Rava angoay aby ny pasteur nefa vahoaka be ny tsena ta tamin'izany. Tonga raha tsara tsara e. Za amin'io samasama mbola vehivahina tamatave. Oh tsara. Za tonga tao tamin'ny voalohany mako. Amanetsy ny olon'ny tsena. Ohatran'ny fiheven'ny an'i Rajoelina any koa. Tsara tsara e. Meo azy ny micro. Vao manao aleleo, vao mananatra ny tanako, aleleo tonga pa! May matin'ny instrument ary may any. Ova hafa koa. Nao, angalao sono hafa koa. Lasa koa ny pasteur miasakasaka mitady sono be da apetaka eto, apetaka eto. Hoy tompo. Eto. Nefa reo ma mamelabetra voalohany da mandeha tsara le raha. Raisiko tonga da pa! Ha. Ilolo toy izany. Farany dia nifona ilay Rosco nody. Mbola ameriny koa. O ray ô, manasaho kely rangaha. Tafahoatra loatra. Ka tadiavinao ozy io ka. Nahoana ozy nangataka iny io? Ah, mariny tokoa. Izaho no nangataka azy. Noho ny amin'ilay namana. Ataontsika hifantoka be ka ataoko akory ary. Ka zaho zany na mifantoka na tsy mifantoka na mifadianina na tsy mifadianina, zaho toujours io. Toujours pareil foana za. Satria efa feno, efa feno ny fahafenoana, efa mille volta, efa tompony. Fa zany hoe zaho fotsiny zany no mbola mitazona ny tenako sy ny vavako hatreto amin'le fanandratan-tena. Satria izay ny raha malaky hitsaran'le Malagasy zay. Zay raha mba hainy. Ny mitsara, hay ny Malagasy ny mitsara. Eh, manana-tena, eh, tia tena, eh, magnano hoy, eh, miavonavona, eh. Dia menako mafy ny aiko amin'io. Nefa izaho tonga aty a, tsy tonga hanetry tena intsony aho. Mazava zay. Fa tonga hananatra tena ary hananatra anao amin'izay. Satria vanim-potoana fananatako anareo izao. Fa tsy dia hoe zaho avy any ambony koa mbo hietry fa zay. Raha zaho zany manetry tena dia anao koa hietry. Dia misy asao vitantsika ve eto? Any misy mpiandry any rangaha. Ah! Maro be ny mpiandry atsimo ao zao e. Maro ny mpiandry manolotrony ao e. Maro ny mpiandry ao Karimalaza ao e. Maro ny mpiandry ao Afarimena ao e. Maro ny mpiandry ao. Inona sy inona aby ny vitany? Taiza sy taiza. Satria nagnino? Diso nanetry tena loatra ka. Natahotra ny tenin'Andriamanitra hoe manetre tena. Fa izay manetry tena no tamin'izany tamin'ny andro izany no nampiasana an'izay mot izay. Fa amin'izao androntsika izao kosa, andro tokony hiakaranao amin'izay, hanitsahanao ny lohany menarana. Fa tsy ianao foana no hanetry tena hanatreha Losifera. Na dia misy olona hoe, raha misy manakapaka ny taolana ankavia, dia mahazo koa taolana ankavana. Olona misy olona adala bakany, ao rangaha, pa, ty koa ameo koa, pa, ty koa raiky, pa, ah, fona baba. Jesosy ô, araka ny teninao hoe aoka nareo hangina fa za niady niady. Manatreha tena eo anatrehany, igny devoly bakao dia ianao mandohalika eo anatrehany. Tsy amintsony tsika. Ity misy tenin'Andriamanitra anankiray napetraky ny Tompo hoe Valio araky ny hadalany ny adala fa ndrao hanara-po aminareo izy ozy. Valio araky ny hadalany ny adala ozy fa ndrao hanara-po aminareo izy. Fa tsy dia hanely tena foana foana foana. Anatin'ny 20 taona nanompoanao an'i Jesosy tsy mba teo ny andro nitsakanao fo dia. Maninona mpiandry hono iny? Mpampaninona iny e, mpanetry tena hono rangahy. Vao mahita olona dia Jesosy a! Io koa anie ny ataon'ny ray alina tsy mety. Ampy zay. Ampy nalany an-dranomasina ao zay ampy. Mitsaka amizay. Mitsaka amizay. Aza manontany ranomaso amin'ny olona efa tsy mahavoaray intsony. Anao reraka amin'io fa anao jamba eo anao. Ampy zay. Ny tenanao amizay no vonjeo. Ampy zay. Fa magnambarà fo eh mibebaha fa tonga ny Tompo hoe tsara Jesosy. Tsaratsara no anarany. Mino anao tsara. Tsy mino anao. Za tsy ady hevitra aminao intsony e. Andany ranonivy aminao ah ampy zay. Nareo reto ataoko an'izay ampy zay. Miaraka amin'ny tsaratsara aza varena manetry tena loatra tsony. Ko de rerika ao de ao de ao. Mpiandry tsy mahavita raha. Raha vao anao diso manetry tena mpiandry tsy mahavita raha anao zay. Mpiandry tsisy lana azy. Mpiandry ondry mafy magnary ondry. Very ny ondrinao. Satria fanetretena foana ny arahana amin'ny ondry. Efa tonga io ny liona, handrava ny ondrinao dia mbola hitomany ianao, Jesosy ah! Io anie ny liona, hi hi hi. Ho an'ny liona ange ny ondriko Jesosy ah, hi. Tsy nanao an'izany Davida an. Ny an'i Davida, avy ny ony liona, handrava ny ondriny ah. Azon'ny liona ny ondrin'i Davida, efa ambavan'ny liona ny ondry, mbola Azon-dravainy ihany raha ianao angamba zay dia mitomany. Jesosy ah! Liona efa hetsiny ny mandeha. Mitondra ny andrakorona ao, anao mbola mitohana potry ny hazo ao. Jesosy ah, andohalika ambodiny hazo ty ah. Vavaka tsika tompoko. Nanino hoy Jesosy, lasa ny ondriny, lasa ny liona ny ondriko. Andohalika hivavaka tsika tompoko. Ny ondrinao fa lasany, eo anao mbola tomanimany eo. Mahereza amin'izay. Anjino izy. I Jesosy hoe tohero izy, dia handositra anao. Hivoaka eto anao anao dia misy olona koa mandrediredy anao vaovao. Fa miandry anao tompon-tany eo izy. Vao mivoaka eo anao dia hoy izy, eh, avy taiza ndry? Avy nivavaka. Mivavaka amin'iza? Mivavaka amin'ny tsaratsara. Ay, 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 avy, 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 haingana, avy, haingana. Amadibadian'i Matio 24 eo anao dia eo anao dia Jesosy a! Nifanena amin'ny devoly hono aho nandroany dia amin'ny anaran'ny ngara ity Matio 24 dia very aho marina marina. Dia mbola hanao an'izay ianao? Sasany izany dia misy haiko miteny. Nanenina aho nataony tsaratsara batisa. Mamatotra anao izay. Tsy mba par hasard ve ianao izaho no nagnositra anao? Tsy mba par hasard ianao raha izaho no nanao batisa anao? Izaho manao batisa anao io tompoko, izaho milaza aminao fa mbola secret mbola tsy nambarako anareo ty e. Izaho mijoro eo manao batisa anao iny da tsy eo zaho amin'iny fotoana iny. Fa Jesosy vatana no eo. Ary vavolombelon'izany ny minisitra Miasina Andriamanjato Richard. Anontanio izy hoe ino hoe ny zavatra niseho taminao ary ny zavatra nahazo anao rehefa nataony tsaratsara batisa anao teo teo ambony. Gaga izy. Izaho tsy hitany eo nefa aty Madagascar izy no natao batisa any Jordane izy no nipoitra. Any any France. Any Israël. Ato no tsy mahagaga anao zany. Nefa atika izy no atao batisa. Any Israël izy no miboaka, no mipoitra avy avy anaty rano. Ha! Fa inona loatra ty lehilahy teo izy? Izay le maha Jesosy fo ihany. Ohatran'ny tandapa sy Filipo. Aty na natao batisa tako zay hoe tsy hitany mantandapa i Filipo. Any amin'ny tany lavitra be any izy mipoitra. Gaga i tandapa. Nankaiza rangahy teo? Jesosy koa ny teo fa tsy ray izy. Zay nahavy an'io. Madame Tina, vao avy nataoko batisa, nalentiko ao, vao niala avy akao tonga dia nanidina nankany an-danitra. Dia nisaoty aho nanambotra azy vao nitratrako ny tongony. Fa raha tsy nitratrako izay dia andry tsy hita. Anao mba nahita batisa tahaka an'izany teto ambonin'ny tany? Nahita ohatran'izany ianao? Io ary izy. Olo vita batisa, rano aty no nanaova batisa anazy ka nandeha milohalika ny rano. Miala teo ambony rano. Antony tsy mahagaga sa? Izay dia anao indray no sasany indray no milaza hoe manenina ato natao. Ha! Zana. Teo zany izy tsy nahay Matthieu 24 fa olona ambadika avy nanokatra ny Baiboly io. Taminy. Zay nge ny kodin'izay e. Eh, olona zany nanokatra an'ilay Matthieu 24 taminy teo anatrehany, dia io no ninoany. Toy izay ilay fampianarana nomeko azy. Voa mafy.